Polisy miisa 400 no hiparitaka manerana ny tanàna ny Mahajanga mandritra izao fetin'ny Noely sy ny faran'ny taona izao. Ho rakotra azy ireo avokoa raha ny anio alina manokana ireo fiangonana rehetra sy eny anivon'ny fokontany tsirairay avy. Ho hentitra amin'ny fanaraha-maso ny tanàna sy ireo olon-dratsy ny mpitandro ny filaminana. Ny voalohan-teninay moa izany dia ny resaka fandriampahalemana ihany. Sahala ny fanao isan-taona moa izany tonga ity ny faran-taona dia ny tonga ny fetin'ny krismasy sy ny bonne année. Ny mpitandro ny filaminana dia ao anatin'izany ny police nationale dia tsy manao ambanin-javatra ny ahafahan'ny olona manao fety amin'ny fo feno fahatoniana, saina milamina ary vatana salama. Ka dia izahay dia manome toky ny vahoakan'i Mahajanga fa hanao izay tratry ny herinay amin'ny fampandriampahalemana ny tanàna ahafahan'olona manao fety milamina eto amin'ny tanànan'i Mahajanga. Ka ao anatin'izany misy ao aloha ny FIP, ao koa ny Commissariat central izay manatevin-daharana an'izany. Ny momba ny androany. Ny Krismasy moa izany dia mazava fa ho fenoina mpitandro ny filaminana ny toeram-piangonana rehetrarehetra sy izay toerana ahitana olona maromaro sy izay toerana elakelatrano eritreretina fa mety hampisy problème amin'ny resaka fandriampahalemana. Eo amin'ny 400 eo ny isan'ny polisy izay handrakotra ny tanànan'i Mahajanga manomboka androany dia mitohy izany. Ary ohatran'izay koa ny amin'ny taom-baovao na bonne année izany dia ohatran'izay ihany koa ny fomba fiasanay andavanandro. Ka eto izany izahay dia manamafy hatrany hatrany ny fiaraha-miasa amin'ny vahoaka, ny fokonolona satria zava-dehibe ny fiaraha-miasa. Raha misy zavatra tsy azoazonareo any any anelakelan-trano any, any amin'ny fokontany misy anareo any dia aza misalasala manantona ny mpitandro ny filaminana. Fa vonona zahay handray ny andraikitray ny amin'izay. Ny tanjona moa dia mazava araka ilay teniko teo, mila manao fety milamina antsika rehetra rehetra amin'izao faran'ny taona izao. Misaotra tompoko. Tsy hanavahana fa samy handray anjara amin'izany fampandriana fahalemana izay avokoa na ny avy eo anivon'ny FIP na ny Centrale ary ireo polisy rehetra tsy ankanavaka. Ho hisy ihany koa ny fisafoana izay ho atao.